Miaraba tompoko, faltafaraka aminao indray tao anatin'ny journal de l'économie amin'ity asabotsy fasivy ny volana janoary 2024 ity. Raha ny ato kely moa journal de l'économie tao amin'ny faraparan'ny taona 2025 iny dia iverina indray izany amin'ity taona 2024 ity. Toy ny mazatra anao dia hisy hatrany koa ny fandraisantsika vahiny atao anatin'ny journal de l'économie, tsy izay izany fa ny mpampianatra toekarena sy ny fitantanana Faliery Ramakavelo resaka aminisika teo ny mikasika ny hetra indrindra izay mpiarina ao anatin'ny tetibolam-panjakana ho amin'ity taona 2024 ity. Fa mialoha izany indrindra dia misy fanadihadiana manokana mikasika izay tetibolam-panjakana ho amin'ity taona 2024 ity izay manao ahoana ny fanehoan-kevitra hoentin'ireo mpahitoe-karena, manao ahoana koa ny hevitr'ireo olontsotra mikasika izany. Arahantsika avetrany ary ireo. Ny sehatra afakaba sy ny sehatra tsy miankina, ireo ny tena mampiakatra ny tahany ari-karena tamin'ity taona 2024 ity. Raha toa ka 500 ny tahan'ny ari-karena no vinavinaina ao anatin'ny lalàna ny fentetibola ho an'ny taona 2024, novaina ho 3.500 izany tao anatin'ny lalàna ny fentetibola na sipanitsiana ary 4.500 ho an'ny taona 2024. 10.700 amin'ny fiakaran'ny ari-karenan'ny taona 2024 ihany no avy amin'ny fambolena noho ny loza voajanahary. Ankoatr'izay, 10.700 ny ari-karena fahobe ho an'ny taona 2024 ihany no voafaritra amin'ny fampiasam-bola raha toa ka manodidina ny 20% izany no ho an'ny firenena tahaka ny Madagasikara. Ireo rehetra ireo tsy nahitana fanovanana andritra ny fandanian'ity lalàna ity teny amin'ny antenimiera-pirenena. Tsy ahitana taratra ny finiavan'ny mpitondra ampiarina ny toekarena malagasy araka izany ity lalàna ny fentetibolam-panjakana ho an'ny taona 2024 ity ho ny mpahitoe-karena. Betsaka raha ny volanina anatin'ity loi de finance ity dia ohatrany hoe tsy tena fanantsana izany amin'ny zavatra zetratrarintsika, satria ohatrany ambany dia ambany any zany taha hoe 4.5% zany ny enjehan'ny fanjakana zany amin'ny taona ho avy iny. Raha ny tena izy izany amin'izao fitokaretsika ambany dia ambany zao ny niveau dia tokony hoe raha tena hoe zany ny fanjakana tokony manao ohatrany hoe zany hoe tena mampiseho zany fahavonona tanteraka hoe ampirony toekarena dia tokony tsy ho any amin'io 4.5% zany nytoazana fa tokony mba any amin'ny 7 any zany nytratrarina kaefa moa zany matoa zany io zany nataony a dia mety hoe tena misy programma tena hoe matotra angamba zany tena hoe. Efa nampimemena ny mpandraharaha ny fampitomboana ny fakana hetra amin'ny mpandraharaha tsy miankina efa mpandohetra hatramin'izay ao anatin'ny LFI 2016. Manoloana io anefa nahena ihany koa ny abalaina amin'ny fanafaranentana avy any ivelany izay ampiroborobo ny importation na ny fanafaranentana ary hitarika amin'ny fidinany sandany ariary. Voalohany indrindra io lalàna io zany dia mametraka ny andoavana impôt sintetika raha vao manana fidiram-bola ianao. Ny fiatrainina ny nanaovany an'io aloha mba mpitombona an'lay taux de pression fiscale, élargissement an'lay assiette fiscale zany nanaovany an'io. Ny teboka faharoa dia momba an'la centre de gestion agréé. Io centre de gestion agréé io a dia ampianarana an'lay olona hitantana zany fa indrindrindrindra kosa hoe ampiditra azy amin'lay secteur formel. Tsara dia tsara lay hevitra. Saingy ohatra an'lay impôt sintetika teo, lay olona rehefa hiditra secteur formel dia mazava ho azy fa andohetra indray koa izy zany eo. Raha ny teboka fahatelo a dia satria tsika ao anatina faritra fifaninanana fifaneraserana Rabaritra, Komeza, Sadeky dia misy fampitovinany tanetra taux d'imposition amin'ny imposition douanière moa zany taxe douanière. Tsara dia tsara ihany koa ilay hevitra fa saingy zao lasa hitombo ny entana afarana dia inona ny fiatraika an'izay dia mazava ho azy fa hitsotsorika indray volagasy izy dépôt pression monétaire manaraka an'iny. Feiny tsy ahitana taratra ny finiavan'ny fanjakana narina ny toekarena malagasy ny vinavina napetraka ao amin'ity lalàna ny fentetibolam-panjakana 2024. Volan'ny orinasa afakaba no isan'ny manosika ny toekarena raha ny voasorotra ao. Izany hoe 7.7% ny fitombonan'ny vinavinaina ho an'io sehatra io izay isan'ny mamorinasa ihany koa hatreto.
tsy mbola ho amin'ny taona 1950 sora arivo io araka izany no iandrasana ny fiovana misongadina amin'ny fanarenana ny toekarena malagasy. Averina indray manomboka ny taona 1950 sy roa arivo ny fakana 2000 ariary ho an'ireo izay mikarama malatsaka ny 5000 sy 2000 ariary na ny ERSA. Tsy mety ilay izy satria lehetra lehetralay zareo tsy sy ilay devasany amin'ilay olona nandohana azy. Lasany aposy zareo nao amin'ny filasy ny tarony fotsiny. Tokony ajanona ilay izy tsy avyana amin'ilay ta mijanona amin'ilay tsisy diskorsa. Io karaha mampiasa mpanjakana eo amin'ny fanjakana matapy fanjakana keefa filambany foana nyrehetsarehetsa tsy ara-dalàna ny olona raha voasahirana ge amin'izao olanalanao indray. Fanontaniana mipetraka manoloana izany ny hoe fa nga tsy misy fomba hafa ahafahana mampitombo ny vola ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana izay ahamora sy atsotsotra ny fanangonan-kehitra ihany no ataon'ny mpitondra hoy ny fiarahamonim-pirenena. Ilaina ny hetra saingy atreto ny vahoaka madinika ihany no poretina. Ny fanjakana ve tena manao izay fomba rehetra ampandoavan'ny olona izay tokony handohetra ny hetrany? Dia mahafantatra zay fa misy amin'ireo olona vangeza be mpanankarenareo a misy tsy mandohetra kozy tsy teny izay anarana izahay izy fa be dehibe amin'izy ro ary misy ary mpiasa amin'ny mpanangonahitra eo manao raharaha ankolaka amin'ireo mpandohetra be dehibe mavavola be ireo hoe azampandoavina an'izao zahay fa ny ampahany any dia menay ao ny ampahany zavatra ataony reny zay le kolokolony tena fafanany vesatra amin'ny orana amin'izy ity le vahoaka madinika asiana mandohetra dia asiana miterena rehefa tsy mandoha nefa le olona lehibe a miala amin'ilay izy dia ohatrany jerempotsiny ohatran'izao amin'ireo hoe mila mampidibola amin'ny hetra ny fanjakana malagasy zay ny teneny avy any ivelany dia mania ny madinika foana mpotsery mania lay saratsara fa le tena angeza be mihitsyny tohotra amin'ny tsy voateny tsy voentsitra anatin'izay asa fanangonan-kehitra zay dia zay ny mampalahelo hoe izy ity hoe fanjakana ho an'ny mpanana sa fanjakana ho an'ny vahoaka. Araka izany fitiavana hamali ny hetahitan'ireo mpamatsy vola sy ny mpiara-monim-ponantoka avy any ivelany ihany no ataon'ny fanjakana. Tsy misy fitsinjovana ny madinika ary tsy misy finiavana hitady vaaolana hafa ankoatra ny efa niainana sy nampijaliana ny mponina hatray. Ny fanjakana ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fitadiavana vahaolana hanamavanana ny fandoavan-kehitra ataon'ny vahoaka. Vahaolana tsotra ny naroso ary efa nitradradratrain'ny mpandraharasy sy ireo fiarahamonim-pirenena ary ny antoko politika maro eto amintsika dia ny firosoana amin'ny elargissement ny asety fiskal, izany hoe ampitomboina anisan'ireo mpandohetra fa tsy ireo efa mpandoha ihany no asaina mandoha hatrany hatrany. Raha ity politika mpanjakana hitantaratra ao anatin'ny elefi 2016 ity aloha izany dia ho sempotra kokoa ary vao maika ho sahirana ny orinasa madinika sy salatsalany amin'io taona ho avy io dia anaraka izany ihany koa ny toe-bola anisan'ny tokantrano. Raha ny loharanom-baovao azo manodidina ny 3-3 tapitrisa ireo izay tokony handohetra manerana ny nosy nefa tsy tafiditra ao anatin'ny sehatra manara-dalàna. Atreto ny fanomboana ny resansement na ny fandisana ireo tokony handohetra no ezaka ataon'ny tompony andraikitra ampivelatra ny fampidiraketra. Ity farany izay mbola tsy fantatra ny fotoana ahavitana izany. Mazava ireny fanadihadiana ireny fa hitodika avy hatrany avy atao amin'ny vahiny a nazava amintsika kokoa ny mikasika izay hetra izay isan'ny teboka iray moa voaresaka ao anatin'ny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona 1950 sy 2000 raha tsy ahivina tokoa dia ny tapaka ny volana desambra lasa teo no lany teny amin'ny antenimieram-pirenena iny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona 1950 sy 2000 iny ary mbola nankatoavy ny fitsarana avo momba ny lalàm-pandroena Hiera Makavelo fanontaniana avy hatrany amin'ny hoe iza marina moa izany ny tena voakasika fandoavana ity hetra ity amin'izao fotoana izao. Miarabanao iainy dia miarabany mpijerirehetrarehetra ny voankasiky ny hetra aloha amin'ny akapobeany dia ny olona rehetra zay mampidibola na ny mpandraharaha zany a na ny olona mandray karama zany a dia voankasiky ny fandoavan-kehitra daholo. Ary ny tanjona amin'ny loi de finance 2016 ity dia le voateny teo hoe ampitombona an'la pression fiscale dikan'izay zany atao zay ahatonga ny hoe miabetsaka kokoa ny olona mila mandohetra jerena daolo zany hoe mbola betsaka mantsy ny olona tsy mandohetra zany dia jerena hoe iza daolo le mbola tsy mandoha ireo a dia mila asiana mandoha fa tsy vitan'izay ihany fa ampitomboina ihany koa ny hetra mila alohany. Ny tanjon'ny fanjakana amin'izay zavatra izay dia ny hoe amin'izay mba mitombo ny vola miditra amin'ny fanjakana dia rehefa miditra zany ny vola miditra amin'ny fanjakana rehefa mitombo ny vola miditra amin'ny fanjakana dia afaka mampiodina ny asam-panjakana sy manao andreo asa vaventy ilaina. E augmentation any pression fiscale io a sy diminution en dépense publique zay mantsy ny tena raha jerena le izy a dia zay no tena ny politika ekonomika eto amintsika politika budgetaire eto amintsika zany a dandritry ny atao hoe 20 taona lasy zay nanomboka tamin'ny 1990 tany hoany ny
plan d'ajustement structurel là teto Madagascar napetraky ny FMI dia nanomboka teo izany tsika ny hoe tsy maintsy miena ny dépense publique izany hoe ny vola ampiasan'ny fanjakana tsy maintsy ampidinina ary tsy maintsy ampiakarina ny hetra tsy vo izao ihany izany io a fifatra amin'izay mihitsy fa izay foana ny politika teo inona ny zavatra naterak'izay vo maika ny anahantra ny anahantra ny anahantra ny gasy dia efa nisy fotoana efa betsaka ihany olona ny teny hoe tsy mety mihitsy ange io fomba fanao io fa vo maika ikorosofahany ty firenentsika ty tsy nareo tsy malala ininy eto Madagasikara io zany reo bailleur de fonds sy hoe ekonomista mahay olo mandra-pa hita ny zavatra nitranga tany Grèce dia zay vao taitra ry zareo eoropeanna ny any Grèce mantsy a nanomboka telo taona lasy zay sa dimy efatra taona lasy a nampiarina ilay atao hoe austéri politique d'austérité zay nampiarina teto amintsika nanomboka tamin'ny plan d'ajustement structurel le politique d'austérité io dia tena io mihitsy hoe ampiakarina ny hetra non seulement zany ny pression fiscale fa ny imposition mihitsy ny miakatra dia ampidinina ny dépense publique zavatra nateraky le izy tany Grèce a lasa presque te pays du tiers monde zao Grèce nefa pays développé izy taloha be da be ny olona mamono tena satria tsy mahazaka an'ilay lasa nahantatapo be da be ny vehivavy any Grèce amin'izao lasa mivaro tena ny hoe fivale vehivavy mivaro teny eto Madagasikara ireo ny hoe tsy hoe akory hoe izay mihitsy ny tia ny vehivavy eto amintsika fa mifahatrana mahatonga an'io tratran'io koa izao Grèce zay vao manomboka mieritreritra daolo la ekonomista ny vilany teny hoe ohatrany tsy mety ihany ity liberalisma ity efa roapolo taona tika teto Madagasikara nafantatra an'io tsy mety io fa ny problema fotsiny dia tity tsika vo maika manohy an'ilay izy ihany nefa efa roapolo taona io nefa fantatra hoe tsy mandeha ary ny tena losa tsika tsy mitovy amin'ny firenena efa mandroso hoe efa tsy dia manana arena kibon'ny tany firitsondro efa voatrandraka daholo fa ny eto Madagasikara ny tena mampalahelo any hoe dia mitovy mihitsy tsika hoe mipetraka eo ambony volamena nefa mangataka tena manan-karena mihitsy ny firenentsika nefa dia mangataka daholo ny ankamaroany ny vahoaka malagasy ary tsy vita mangataka fa ilay arena kely ohatrany hoe ny akanjo izany sisany eny aminao eny a iny akanjonao iny ara mbola hisorina indray dia za zany mahita hoe noho n'ilay fahantrana misy eto Madagasikara teo izao nisy namana amin'nyteny hoe tokony ampiakarina 7% ny taux de croissance ny PIB zany hoe ny arikarena zay vao mety hoe hiala amin'ny fahantrana nisy etude natao tao amin'ny instaty mila miakatra minimum 15% ny croissance isataona taux de croissance en PIB zany 15% isataona mandritry ny roapolo taona zay vao miala zay vao afaka 50% fahantrana eto Madagasikara donc io 3% raha io 3% sy 4% io no taux de croissance atsika vao maiky tsika miamahantra fa tsy miamanan-karena mihitsy vao maika miamahantra amin'ny firenena tsotra be ngely izy le ny atao hoe taux de croissance io ngambany aloha tsara hazavana an'io le ny PIB a dia mitovy amin'ny ohatrany hoe karamanao karama militra aminao isataona fa izy ho an'ny firenena ohatrany hoe karaman'ny firenena zany rehefa miakatra 4% zany ny karamanao a karamanao a dia ohatr'izay koa ny mitovitovy amin'izay zany hoe miakatra 4% ny PIB amin'ny firenena kiray dia ohatrany hoe miakatra 4% zany karama ny firenena malagasy ny inflation nefa ny 7% zany hoe ny vidim-piainana miakatra 7% rehefa ataonao zany ny kajy mienane zany ny vo maika mitompo ny fahantranao e satria ny karamanao mitombo 4% nefa ny vidim-piainana mitombo 7% efaampilatanafahimbidinao zany a vo maika miena dikan'izay zany a raha 4% fotsiny ny taux de croissance nefa 7% taux d'inflation inona mety hoe sosikevitra azonao aroso ary manolon'izay ny manao fanaovana loi de finance dia question anankiroa no afaka fanontaniana afaka mipetraka ny fanontaniana voalohany dia hoe ahoana no anampiana ny olona sahirana zay zany a politika ekonomika anankiray zay hoe iza daolo ny sahirana eto Madagasikara dia ahoana ny anampiantsika andreo sahirana ireo satria ny antony dia tsotra ny olona efa tafitany hoe tsy mila ampiana ntsony ary na ataonao ohatrany ahoana ny politika fiscale anao a izy efa hainy tsara milalao anatin'ilay izy dia tsy problema aminy mihitsy zany ny politika ekonomika faharoa dia no miteny hoe iza ny manan-karena ary ahoana ny mbola vao maika ampanan-karena andreo manan-karena ireo ny izay faharoa izay a izay ny atao hoe néolibéralisme ny voalohany a izay ny atao hoe économie solidaire hoe mifanampy zany lay olona eo an-toerana
ny politika napetraky ny FMI teto Madagasikara, teto Madagasikara rery a, fa eran-tany mihitsy a dia politika liberale. Ny zavatra mitranga eto an-tany a, fa teto Madagasikara rery, ny olona manan-karena na ny amin'ny firenena mandroso ara, vao maika manana miamanana ary tena manan-karembe. Fa ny olona tsy dia manana sy ny klasy moyenne, jereo fitsarana ny zavatra mitranga any Eropa, efa manomboka tsisy tony ny klasy moyenne any fa miamahantra, miamahantra daholo ny olona. Ny antony io a dia izay mihitsy ilay politika liberale apetraky ny FMI, ny Banque Mondiale sy ny firenena tandrefana amin'ny ankapobeny. Na ny any amin'ny zareo ary ny olona miamahantra noho io politika neoliberale io. Ny antony izy io dia tsotra be mihitsy, ilay izy a efa miditra ny atao amin'ny tao hoe ordre financier mondial, tsika izany hoe ny finansa ny herin'ny vola ny tena mitantana amin'ny firenena rehetrarehetra eran-tany. Ka raha vao ny finansa no mitantana dia ohatra matematika ny atao. Ahoana ny azahoana rentabilité tsara indrindra par rapport amin'ny capitaux investis, hoe raha mampiditra mame 10 millions de francs ako a dia ahoana ny azahoako bénéfice be indrindra amin'io, izay ny banky. Dia atao daholo izany a zay réforme politique, réforme budgétaire, etc. mba hahatonga an'izay hoe maximisation ny profit izay. Dia raha vao izay no ataonao dia ny olona manan-karena vao maika miamanana, miamanana, miamanana. Fa ny olona miamahantra vao maika koa miamahantra, miamahantra foana. Io politika io a no asain'ny FMI sy ny Banque Mondiale atao taterahany eran-tany io politika liberale io. Izany hoe indraindray aloha izy mba ohatrany hoe asiana ohatrany hoe social kely e, mba asiana makiazy kely izany. Fa ny tena ao ambadika tsy hoe ambadika koa rehefa tena hoe ny zavatra mibahana ao anatin'ilay izy a dia izay politika libe ary ny tenen' izay politika liberale izay dia tsotra. Ampiakaro ny izy ampidiny ny dépense publika. Ary raha ohatra ka hoe mbola io dépense publique ampidiny io a mbola mila ampiana kely ny fomba fandehanana ny firenena satria tsy mampidi-bola firy ny fanjakana dia ampiakary koa ny hetra amin'ny vahoaka dia vao maika izany ilay olona sahirana. Dia mitovy amin'ny karama 500 000 dollars ianao tika izay. Misaotra indrindra to. Dia izay ihany koa no antsika manakatona journal de l'économie amin'ity asabotsy ity manohy fotoananao amin'ny herinandro toy izao amin'ny iray ora atoandro velomatoa.